Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 18 novambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 19 novambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hisy orana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby. Any Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1,2 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Any Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja ho latsaky ny 1,4 metatra. Mahanoro hatramin'ny Taolagnaro, andrahona vitsy, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano. Any Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1,6 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Any Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, andrahona misokodoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanosa ranomasina. Avon'ny onja 4,3 hatramin'ny 4,6 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora na any amin'ny tendrony avaratra. Hiovaova ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Nosy Be amin'ny maraina. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 4,4 metatra.